Chef ô. Mandroso ianao! Mandroso ianao! Mandroso! Eh, nanao izao, tonga dia nety tsara e! Tonga dia tsara eh. Hein? Vetivety anao, vetivety anao. Vetivety anao. Hein, nanao izy. Tonga dia nety tsara e, tonga dia nety tsara. Aa, chef tsy nety le dossier, tsy voaray ny dossier-tsika. Tsy voaray? Ehe, tsy voaray. Dossier ara-dalàna tsara io, ara-dalàna tsara io dossier-tsika e. Lasan'i Grégoire ny marché. Grégoire? Grégoire, Grégoire, Grégoire. Grégoire! Le mpanao importation ve? Izy indrindra mihitsy. Inona moa dossier namboarintsika farany iny inona le certificat de résidence. Résidence. Iny ange ny sarotra mihitsy teo e. Ankoatra zay a, ary tsara daholo ny dossier e. Ka zay mihitsy anie e. Complet daholo anie ny dossier-tsika ry sefo e. Mila mametraka kely hono. Inona? Mila mametraka kely. Nisy kolikoly tao. Kolikoly? Kolikoly tena kolikoly le manatavy zay ty. Hoe le asa zay le tsy tiako zay. Mbola misy manao kolikoly ihany zao makaleo be tsy. Izy latsany aloha zany tsy olana amiko mihitsy fa le nga moa izy ireny manana an'le orinasa mpanao lalana. Fa nga io tsy mpanao importation? K'inona no mahatonga ny adala lasa ny adala izy? Dia tsy azoko an! Dia ahoana izany? Izany mihitsy e! Tsy manana izany iny. Olona tsy manana iny ko. Mifampiraharaha fotsiny izy amin'le amin'ny hafa dia iny no angalany tombony. Avy eo ilay asa natao lasa kitoatoa be, lany fotsiny ange ny vola, very fotsiny e! Aleo toriana izany sefo a! Aleo mametraka fitoriana mihitsy. Non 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 ce n'est pas non ce n'est pas mitory aory dossier aory dossier ndray avoaka na avoaka any ianao fitoriana fitoriana eh eh venez ianao venez ianao eh eh venez ianao fitoriana. Ie chef. Tsy tiako ilay izy e, tsy tiako. Zay nge le olana sefo e. Naninona? Isika iharan'ny kolikoly ndray a no tsy sahy sy kamo. Mandray andraikitra ve? Mandray andraikitra. Aiza moa ko tsy ho zaoko? Tsy azonao ilay izy. Vezivezy oa, miakatra, midina, mitondra dossier, maka iny. Ny ahy natahorako dia zao. Tsika indray no idirana angano amin'io. Raha mbola tsy fantatrao dia efa misy a. Ny tolotra ataon'ny Bianco amin'izao eh, tolotra fitoroana en ligne. Ligne firy indray no mandeha hatrany? En ligne. Za tsy mitaingina zany ligne zany e, tsy mitaingina zany e. Ah, ao anatin'ny internet ilay izy sefo a. Hay le eto! Anatin'ny internet zany. Non, tsy mihitsy an'izay tsika. Tena resaka sécurité sy arakaraka sy tena tsy milamina zany, tsy mety zany. Fa ahoana sefo? Kay tongavany zalahy aty amin'ny bureau aty rehefa avy eo ko ino nge zavatra fantany zalahy harary eh tonga aty. Tsiambaratelo tanteraka ny fitarainanao. Sady tsy akanonona anarana, tsisy afantaranao mihitsy na ny kely ara. Tsy mila adiresy mailaka. Dia ny solosaina ampiasainao koa tsy fantatra mihitsy hoe avy aiza na avy aiza misy anao izay mampiasa an'iny. Tena azo antoka? Azo antoka tsara mihitsy izany. Ahoana fotsiny izany? Dia ahoana fotsiny izany? Hitanao? Misy code miafina izay omena anao. Dia iny ifandraisanao amin'ny Bianco na anarahanao ny raharaha fitorohana. Hazavao tsara e. Voalohany a, miditra site web Bianco ianao. Https ://, bianco tsipika mg point org. Averiko indray mandeha a. Avereno tsara, avereno tsara. Https ://, bianco tiret mg point org. Azonao izay? Faharoa a. Alefaso aloha e, toy izany ary. Faharoa a, miditra amin'ilay hoe. Faire une doléance en ligne. Ao anatiny io. Ehe, ao anatiny ao io. Roa izay. Ehe. Dia ny fahatelo a, fenoinao fotsiny ny andinindiny momba ny fitarainanao dia izay dia basy, vita. Izay fotsiny? Izay dia vita. Eto ihany ianao dia mahavita an'izany rehetra rehetra izany. Ah, misy zavatra tsy dia tena azoko tsara. Ahoana izany raha ohatra hoe lasa izany iny? Dia. Ahoana ny ny andinindininy raha misy zavatra mba tian-dry zareo fantarina na mba tiako arahana ihany koa le fitorohana ataoko zany e? Tsy hoe vitan'iny le te vitan'iny voalohany fotsiny ve? Hitanao? Misy code miafina zay aho omena anao. Eny efa jerenao fa misy code miafina. Inona no ampiasaina zany? Rehefa miditra ao ianao dia manao ilay fitarainana voalohany indrindra io a! Dia iny a, iny no ahafahanao miverina mifandray amin'ny Bianco amin'izay andinindiny rehetra rehetra iny. Fa tsy manakana ny fifandraisana ny tsy fahafantarana anao a! Fa tsy manakana mihitsy a! Tena mahafinaritra zay. Misaotra betsaka anao. Tena misaotra betsaka anao amin'ity. Inona moa ny anaran'ilay izy? I Itoroka. Tsy misy fisaorana fa Mahazo mandeha ianao. iombonana anie ny olana ry sefo e. Ka ianao mihitsy ny antsoiko manao an'ity izy eto satria za mbola tena misaotra betsaka. Eo. Ah. Za zany an tsy miala eto. Ataoko ity en ligne. Tadidiko izy teo ka. Https deux points slash slash bianco tiret mg point org io le ataon'ny ankizy hoe org mba moramora letsy letsany a! Point org ein de doeferana doléance sy ny sisa eh! Mahamay amizay la Ragrégoire hitanlah zany tonga de hoe popa pa shhh prrrr mirehatra afo elah bshhh hitanlah zany hum hum soa ihany fa nisy an'ity le i i itoroka itoroka hehehehe. Aleo Bianco. Hay hay ve lah letsy eh vidina ka vidina ka vidina ka vidina ah et sur plateau et sur plateau et sur plat ay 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 ah zay ok ho avy. Mamay raha.